Faly miarabantsika tsy ariavindray tonga eto amin'ny fandraisana mofinaina isika ty zoma ity misotro an'Andriamanitra isika fa mbola nomeny ny heriny, nomeny ihany koa tombonandro mba ahafahantsika mandray ny fahasoavana ary ahafahantsika ihany koa mihavana aminy. Andirantsika ny amin'ny mofinaina an'io dia vavasika. Itombo Andriamanitra io atolotra ianao ny dera, ny laza, ny atsa sy ny voninahitra. Misotro anao izay fa mbola nomenao tombontsoa lehibe indray ankehitriny dia ny ahafahanay mandray fahasoavanao. Miteza indrindra ianao Tompo, ananatra anay ary koa hampitombo ny finoana izay fanananay mba tokanao mpatokiana tanteraka izahay tsy salasalana amin'ny zavatra rehetra. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Teny mofinainantsika androany dia hoe mila fahasoavana sy hery. Ilaina amin'ny Tesaloniana 2:2-7 sy ny 10 manao hoe ny fiavian'le iny dia araky ny fiasan'ny Satana amin'ny hery sy ny famantarana sy ny fahagagana mandainga rehetra ary ny famitahana momba ny tsy fahamarinana amin'izay ho very satria tsy nandray ny fitiavana ny fahamarinana izay amonjena azy izy. Amen. Itombo iamafy ihany koa ny ady lehibe fanaovan'ny tsara sy ny ratsy amin'ny fiafaran'ny andro. Tamin'ny fotoan'andro rehetra dia niseho nanohitra ny fiangonan'i Kristy ny fahatezeran'ny Satana ary Andriamanitra nandrotraka ny fahasoavany sy ny fanahiny tamin'ny vahoakany mba hampahery azy hijory hanohitra ny herin'ny ratsy. Fony ireo apôstôlan'i Kristy nitondra ny filazantsara ho an'izao tontolo izao ka ny tantara izany ho amin'ny andro ho avy dia nomena ny fahazavan'ny fanahy tamin'ny fomba manokana izy. Fa rehefa manakaiky ny fanafahana azy farany kosa ny fiangonana dia hiasa amin'ny hery lehibe ihany koa Satana. Midina izy, manana fahatezerana lehibe satria fantany fa kely sisa ny androny. 4,000 taona izay ilay manan-tsaina tokoa, ilay ambony indrindra tamin'ireo anjelin'Andriamanitra tamin'izay no nilofo tanteraka tamin'ny asa famitahana sy famonoana. Ary ireo fahaizan'ny Satana lalina sy ireo hafetsehana azony tamin'izany, ny fahasahiny mampitombo ny rehetra nandritra ny tolona tamin'ny taona ny fandimby dia hoentiny hanoherana ny vokan'Andriamanitra amin'ny ady farany. Ary amin'izao fotoana tataovan-doha izao ny tena tokony hitondrantsika mpanaratian'i Kristy ho an'izao tontolo izao afatra fanairana momba ny fiavian'ny Tompo fanondroany. Misy vahoaka omanina hijoro eo anatrehany amin'ny fiaviany. Tsy mana-tsiny mampondra izy ireo. Amin'io fotoana io dia tsy latsa-danja noho ny tamin'ny andron'ny apôstôly ny ilan'ny fiangonana, ny fanomezana manokana ny fahasoavana sy ny herin'Andriamanitra. Ny fihaizan'ny Satana ampiseho amin'ny endrika diso ny toetra mampanan'Andriamanitra hahatonga ny olona hankamamy hevi-diso mikasika ny mpamorona ka hatahotra sy hankala azy fa tsy ho tia azy. Ny filofosana nataony hametraka ny lalàn'Andriamanitra ka hitarika ny olona hevitra fa afaka amin'ny fitakian'ny lalàna izy. Ny fanenjehan'ny Satana an'ireo izay manohitra amin'ny famitahana dia nitohy tsy niova tamin'ny fotoan'andro rehetra. Azo soritana eo amin'ny tantaran'ny patriarka, ireo mpaminany sy ireo apôstôly, ireo martiora sy ireo mpanavao fivavahana kristiana izany fa ao anatin'ny ady tokoa isika izay fanaovan'ny ratsy sy ny tsara. Azagaga izany raha mihamafy ny hetsaketraky Satana amin'ny fiainantsika fa isika kosa aoka ho tsara fiomanana sy hifototra tsara eo amin'ny hazo fijalian'i Kristy irery ihany. Ireny izany mba eo amin'ny fiainanao sy ny amin'ny dia izay rahanao amin'ny Kristy. Amen. Tompo Andriamanitra ao mbola misaotra anao izahay noho ny amin'izany teninao izany. Amin'ny herin'ny tenanay dia ho resy izahay fa mangataka ny hery rehetra avy aminao mba hahatonga anay ho mpandresy tahaka anao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.
miaro